Ampifaliana topokilasy tovovavy no iarabanantsika rehetra izay manaraka ny fahita lavitra ONRTV ho amin'ity alina ity no manasantsika rehetra mitiavana mpanajana ihany koa anaraka ny ontsy priam-bavao antsika hatramin'ny farany ireto ary ny lohatenim-bavao. Tsy maintsy isy ny fihodinana faharoa amin'ny fifidianana filoham-pirenena raha ny fanazavana izay noentin'ny kandida Mayolina tamin'ity androany ity. Nambarany ihany koa fa fandresena vokatry ny alabato no azon'ny Andry Rajoelina fa tsy fandresena araka ny verany maro azy raha ny vahiny tamina fahitalavitra rahavavy izy omaly. Olana ara-teknika kosa no nahatonga ny fahatapahan'ny famoam-bavao ao anatin'ny tambadrotra serasera izay avoakan'ny senira ny fanazavana izy ireo androany. Misy fiatraikany goavana eo amin'ny lafin'ny toe-karena sy lafin'ny ara-politika eto Madagasikara ny fidinana an-dalambe. Miteraka fahantrana lalina ihany koa ny krizy izay efa niainan'ny malagasy hatramin'izay. Vao mainka hanapotika antsika araka izany ny fisiana fidinana an-dalambe vaovao ao aorianan'izao fifidianana filoham-pirenena izao. Tsy mitsahatra manohana amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena eto Madagasikara ny filohan'ny fikambanana Tafaray mbola Joseph Rajona nomeny tombon-dalana manokana ny tontolon'ny baolina lavalava ny farany herinandro lasa teo. Nisy araka izany ny fanampiana izay noentiny. Izany lohatenim-bavao hiditra amin'ny ontsy prian'ireo avy hatrany kosa isika ho amin'izao alina izao. Eo amin'ny lafin'ny politika dia nivoaka tamin'ny fahanginany ny kandida Pasteur Mayolina rehefa nandeha ny resabe tamin'ity androany ity tany anatin'ny tambadrotra serasera makasika ny fandarana izay nataony tamina fahitalavitra rahavavy. Nambarany ary fa tsy maintsy isy ny fihodinana faharoa amin'ny fifidianana filoham-pirenena izay toto-saina eto Madagasikara atao aorianany ny fihodinana voalohany nataontsika ny fahafito ny volana novambra lasa teo iny no itsiny ihany koa tamin'ity androany ity fa ny fandresena izay nambarany fa azon'ny Andry Rajoelina dia fandresena vokatry ny alabato sy ny bulletin précoce araka ity fanazavany ao anatin'ity fanadihadiana teo amin'ny sarin'ny voary rabena ity. Naintsy ny kandida Pasteur Mayolina tamin'ity androany ity fa tsy maintsy misy ny fihodinana faharoa amin'ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara. Nambarany ihany koa fa tompona andraikitra tamin'ny zava-nisy teto Madagasikara ny vondrona iraisam-pirenena. Efa maro raha teo ireo bilita tokana no efa voamaro kamelo tao anatiny ny fifidianana iny. Na izany azy anefa tsy maintsy miroso makany amin'ny fihodinana faharoa i Madagasikara. Le communauté internationale reo firenena vahiny reo no mametraka ololeto fa tsy tsika malagasy tsy fifidianana io fa fandrebirebena antsika fotsiny io mazava be ny zavatra misy amin'izao fotoana zao fa io tsy maintsy andeha deuxième tour satria fahita taratra hoe tsy anaiky ny kandida dia andeha deuxième tour fa zao no mety hitranga eo za fa nilaza fa io bulletin précoce eo natao Flo Ravalomanana sy Flo Andry Rajoelina no hanao deuxième tour. Efa tsy mety tsony io premier tour dia vita zany. Tsy mety tsony io fa tsy maintsy misy deuxième tour io fa ny tsy mpandihan'io deuxième tour io no mety ampieriseritra indray satria za fa niteny meloa satria ny firenena vahiny reo mitady zay fomba anoherana zavatra itenenako amin'izay mba afaparaka foana hony zany nanaovana an'ireny isaka miporom-pifidianana dia efatra dia roa ny vatan'ny kandida Mayolina ka io tsy maintsy misy deuxième tour fa ny surprise eo indray tsy fantatra. Zavatra tiako marina amintsika dia ity ny grande ville rehetrarehetra sy ny distrika tanàna lehibe rehetrarehetra bulletin précoce daholo fa ny any ambanivohitra fokontany ny ivelan'io any amin'ilay tena sarotra rehetrarehetra any nataon'izareo bulletin unique tsotra. Nanalaroatra namaly ny resabe teny amin'ny tambadrotra serasera ihany koa ny kandida Pasteur Mayolina tamin'ity androany ity mahakasika ny fanambarany tamina fahitalavitra iray fa ny kandida Andry Rajoelina no olany. Nambarany fa noho ny alabato no mahalany an'ity kandida ity raha toka misy izany. Za zao niteny fa hoe ny Flo Andry Rajoelina ny lany eo dia fa mifaly ny Flo Andry Rajoelina sy ny ekipany fa za dia milaza amintsika ny ekipany Flo Andry Rajoelina nareo mahalala an'izany tsara fa tsy fifidianana madio sy mangarara sy andraisan'ny rehetra anjara io mahalany anareo io fa fifidianany vahiny communauté internationale ary tsika atao amin'ny ekipany Andry Rajoelina dia fa milaza fa tahaka ny nanaovana anareo ihany tamin'ny tetezamita
no mbola anaovan'ny communauté internationale nareo am'ty fitondrana ty raha tsy hivarotra ny tanindrazana am'ireo ianareo raha tsy anaiky ny baikon'ireo ianareo de tadidio fa ireo ihany ny analanareo tsisy fotoana lava akoriny ary ka raha tsika zany ty tanindrazana de mieritsereta fa raha hivarotra tanindrazana tsika ka anao sorona ny fiainatsika koa mieritsereta ihany fa misy dikany ane za miteny hoe mifalinareo fa tsy de hoe koriny hoe za poro an'le hoe falanitsika amin'le izy fa ny bulletin précoce nefa fa manao an'izay fa azon'ireo mbola vadika io rapitso no azavain'ny kandida pasteur Maiola ihany koa ny mahakasika an'ireo endrika fanaratsiana azy sy fampidina aminy amin'ny kandida Marc Ravalomanana nambarany fa ny firenena sovietika no anisan'ny fosotra tamin'ny ny fanelezana voatsy marina iny de za ndray loto za fa naperako hatrany amin'ny voalohany za tsy baikonareo satria tsy za nitady anareo fa nareo mitady atany an-trano ary za tsy nangataka fanampiana tany aminareo fa nareo nylazanampy anay nefa le fanampiana taon'zareo ke retardinanao zany de rehefa tsy nanaiky ny teniny de za anaovan'ny zareo atsojay amin'ny lafiny rehetrarehetra io hoe potehina amin'ny lafiny communication sy ny sisa ampidina amin'ny filora valomanana hoe za manaratsy andra valomanana lazandra valomanana hoe devoly sy ny nama sy ny sisa mampatonga andreny satria hitany hafa hoe tiky pasteur Maiola ty tsy azo entina misangany ty zany fa matoa ty nomeny Ravalomanana ny Mahamasina matoa nomeny ny Kianjana Larobia mety misy fifanarahana ao zany amin'ny deuxième tour de andao ampedina amin'ny filora Ravalomanana za tsy mbola nisy fifanarahana nataoko tamin'ny filora Ravalomanana nefany de talata mamoaka amin'ny Facebook ry zareo de hoe za misy ty angalarina zareo any ny compte Facebook nefa za olona tsy mpanao Facebook akoriny fa zareo no nanao azy tany de avoaka am'izay hoe za mamoaka hoe devolo ny Ravalomanana hoe mpanompo sampy mpangalatra repirenena zao ampedina amin'ny filora Ravalomanana indray za satria nomeny filora Ravalomanana stade Mahamasina sy ny sisa satria tsisy kandida nazo an'le stade Mahamasina ne akoatran'izay nefa zay nangataka amin'ny fo madio fotsiny zareo io pasteur Maiola olona mivavaka olona mataotra an'Andriamanitra io tsy nefa mpanao politika zay tsy manome an'io mihitsy raha mbola kandida de hitany zareo zany hoe ohatra nitady irona makany angamby izy ty de andao ampedina amin'ny filora Ravalomanana indray de inona voaka iny io nge afaka resana daholo ny radio sy télé rehetra nanao démenti zay tsy mariny iny sorana koa ny ben'ny tanàna Ravalomanana sy ny filora Ravalomanana natsapa hoe zay tsy mino fa hoe pasteur Maiola nanao zavatra ohatran'ireny hoe izy ny andeha nompanompo olona sy nelitsa ohatran'ireny mazava araka izany ny fanazavan'ity kandida ity fa na inona antony tsy maintsy hoany amin'ny fiodinana faharoa i Madagasikara izay ny fanakevitra no entin'ny kandida pasteur Maiola fa anisan'ny resaka efa mihoadihoady sady eto Madagasikara amin'izao fotoana izao aposaka ireo kandida sasatsasany fa hitarika vahoaka idina an-dalambe raha ny fanadidina nataon'ny mpanao gazetinay Onja Minanomenjanary tsy tiavana rakotiny indrina kosa dia manazava fa miteraka fatiantoka lehibe eo amin'ny lafiny ara-toekarena eto Madagasikara amin'ny krizy vaovao fa eo ihany koa ny fidinana an-dalambe miteraka olana ihany koa eo amin'ny lafiny araky ny fandarana izany fidinana an-dalambe izany porofony mivangina amin'izany ny tsy fafan'ireo mpandrarah malagasy avy tanterana fa eo ihany koa ny mpandrarah vahiny avy any ivelany izay mampiasa ny volany eto amin'ny Madagasikara miteraka faty antoka ihany koa ho an'ireo mpizahatany ary mahatonga azy ireo hiembotra tsy ho avy eto Madagasikara ny fambolena krisy fidinana-dalambe vaovao ao aorianan'izao ao fifidianana izao de raha tsika izay fanadidina hoety ny Onja Minanomenjanary eo amin'ny sariny tiavana raha kotindrina izay anisan'ny voakasika mivantana amin'ny fisian'ny fidinana an-dalambe ireo mpivarotra manodidina ireny toerana ireny raha tsy resaka fotsiny etsy amin'ny kianjany 17 Mey toerana izay matetika nanaovana izany nandritra ireo fidinana an-dalambe ny fandimby hatramin'izay teto amin'ny firenena maro mantsy ny malagasy no mivelona amin'ny asa fivarotana an-dalambe arak'izany maro amin'izy ireo ihany koa no tsy mankasitraka intsony izany fidinana an-dalambe izany mba hialana ny mety sy ny krizy vaovao aterany araky ny fanazavana nentin'ireo mpivarotra izay nanontanianay androany dia nambaran'izy ireo fa rehefa misy ny hetsika eny an-kianja dia tsy misy afaka mivarotra ireo mpivarotra ny entana mety tsy hita manampitrotraka ihany koa ny fandrobana ireo tranombarotra lehibe ohatrana manokana aloha zany zao dia tsy indraindray mienoeno rehefa tena tsy azy ivarotana mihitsy zany dia lany fotoana mihitsy dia aveo lasa moa
ohatra hoe tsy indraindray mba hoe tapaka andro maraina milamina dia hariva afaka mivaro taitaina foana sendra lasany le entana hoe mankasitraka an'izay hoe resaka fitokonan'izay nefa tsy dia mankasitraka an'le korontana satria fa makalao le izy mbola ikorontana ihany zao rehefa hatrany efa tafiditra lala dia mbola ikorontana ihany dia latsaka andavaka tsika tonga eo anao maraina dia tonga sagorika dia miaraka ohatry hoe misagorika miaraka n'olona ngefa ianao hitadindreo na tovavany eto dia rehefa raikitranaka an'izay sakafo izay manahoana nentina tsisy tsy afaka mivarotra mihitsy aloha zay rehefa misy indray sabotsika reo satria hitanao indray mivereo aminay aloha zany tena tsy mety reny mbola hisy korotage zany ireo taso amin'ny firenena mbola fidiarana zany hoe mba tsisy azay aloha anao mba hitanao tsara le izy fanirenay mihitsy zany raha ohatra hoe misy tsy mampalamy maso irenao anaty fifidianana tokony tsy hitaliana zany korotana zany mihitsy zay aloha fa tsara valany ty raha misy korotana ohatra résumé zay mivarotra dia mivarotra tsy misy any atoko politika hoe ianona fa mivarotra miady hoan'ny tenany dia kapoaka ny olona ihany tediaviny ity satria hoe manampy azy mikorotanao akory io aloha misy etekana satria raha vao mitsoaka le olona dia simba netana dia tsy maintsy mangory netana zay fa rehefa ohatra any ambadiky any dia mipetraka mivarotra ty ankoatra izay ny toe-karena malagasy mihitsy no tsy mety tafarina rehefa matetika loatra ny fidinana an-dalambe ho ny pahay toe-karena maro mantsy hoy izy ny fotodrafitrasa simba voahelingelina ihany koa ny fifanankalozana ara-toe-karena ary maro ireo mpanararoatra ka manao fangalarana sy fanondranana antsokosoko ny harem-pirenena tsy vitan'izay fa matahotra ihany koa ny mpandraraha ampiasa ny volany amin'ny firenena mikorotana anisany ohatra ireo tena mitotongana izao ny sehatry ny fizahantany rehefa misy izay fidinana an-dalambe izay ny vola ariary ihany koa etsy an-daniny no isika izay manafatra entana maro raha oharina amin'ny entana ondrana nefa ny vola vahiny tsy misy miditra raha amin'ny lafiny ara-ekonomika zany a dia matetika ny krizy dia manelingelana na manapaka ny fifanankalozana ara-toe-karena zany hoe satria ny ekonomia zany dia hoe fitambarana transaction be dia be ao amin'ny transaction niveau sehatry ny marché de bien service ao ny tsenany asa ao ny tsenany capital zany ny capitaux dia ny krizy nefa dia mety anisany hanapaka na hanelingelina an'io raha tsy tenitsika raha nikany Madagasikara zany tsika eto Madagasikara dia firenena izay mampidi-bola niny mampidi-bola vahiny amin'ny resaka fanjanana entana zany na iny koa resaka fizahantany ka raha misy zay krizy zay dia mety matahotra ny vahiny ho tonga Madagasikara satria tsy milamina ny tanàna zany efa fantatra hatrany ampendohana moa fa misy ny resoka manodidina nyity fividianana izay nataontsika ny alarobia lasa teo fa fito ny volana novambra lasa iny ampirofiny ireo tsikera marobe izay natao amin'ny mpanaramaso na vetatoerana na avy any ivelany izany manolona ny tsy fahatombana ny fividianana fiodinana voalohany misy amin'ireo kandida mihitsy ary amin'izao fotoana zao ny mangataka ny anafoanana amin'ny fividianana izay nataontsika ny fafitony volana novambra lasa teo iny iteraka savorovoro eto Madagasikara nefa ny fanafoanana an'izany fividianana izany ny zavatra efa natomboka raha teo mila tohizana satria miandrandra filoham-pirenena ny vahoaka malagasy fa akoatran'izay betsaka ireo vola izay efa lany nandritra ny fividianana filoham-pirenena izay nitotosaintsika farany teo ka mety hiteraka fahatiantoka indray ho an'ny Madagasikara izany fa eo ihany koa ny mety hitsanganana teteza mita vaovao indray eto amin'ny firenetsika mandrapahatonga ny fividianana manaraka Jenita Soalalaina sy Rivo Rakotondrina nao an'izay fanadidin'izay. Nombreux électeurs qui se sont vus délivrer leurs cartes sur les lieux de vote. Et il y en a qui ont reçu plusieurs cartes de vote. Il y a des électeurs qui, après avoir voté, ne portaient pas sur leurs doigts, sur leurs pouces, l'encre indélébile. La part des électeurs qui n'ont pas pu trouver leur nom dans les listes de ce bureau de vote. C'est seulement après la visite des observateurs à la CENI, au bureau de CENI locaux, qu'un électeur qui a été refusé du vote a reçu la possibilité de voter à l'aide de membres de la CENI qui ont cherché son nom dans leur propre liste des électeurs.
Ireny voatanisa ireny dia isan'ny lesoka hita nandritra ny andron'ny latsabato. Efa voaresaka mialohan'ny fifidianana rahateo izy ireny ary ny antsoantso mafy ireo firaisan-kinan'ny kandida nitahakin'ireny ny anokafana ny lisam-pifidianana tamin'izany fotoana izany. Efa nisy mihitsy aza ny conférence souveraine izay nataon'izy ireo teny Ivato mba hanajanonana ny fifidianana sy ny fampelezan-kevitra, saingy mbola nirosoana hatrany ny fifidianana ny 7 ny volana novambra lasa teo ary nilaza ny fahavononana rahateo ny seni. Ankehitriny, manao toy vakana ny fanakianana na io tamin'ny fikarakarana ny latsabato na ny voka-pifidianana. Misy rahateo re kandida sasany mitaky mihitsy ny anafoanany ny valim-pifidianana iny ka averina indray. Raha ny zava-misy Ilana tsiny moa no ny tsy fahatomanana teo amin'ny lafin'ny feo zany tamin'iny fanadiadiana iny. Otoizatsika ihany ny fampanambavao amin'ity alina ity tokony omena karaha-pifidianana ireo olo-pirenena rehetra izay tsy tafiditra tao anatin'ny lisam-pifidianana ka tsy afaka naneho ny zony tamin'ny fihodinana voalohany tamin'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo. Raha ny fanazavana izay noentiny Rambelson Mino afantatra ny anarana hoe zama safidy ny vahoaka amin'ny fifidianana ka tokony ho tanterana izany. Mila atsaraina ihany koa ny fomba fiasa amin'ny fanatanterana amin'ny fifidianana eto Madagasikara ho iatrany ity mpisehatra ara-politika ity. Andeha rahantsika ny fanadihadiana izay entiny milaza fa tsy maintsy misy ny fihodinana faharoa eto Madagasikara. Anjaminana menjanahary sy tiavana ara-kotondina. Raisina ho fanakorotana ny firenena vetrany ny filazana fa fihodinana voalohany dia isy ny folo lany eo na kandida iza na iza izy. Hatreto aloha raha ny voka-pifidianana vonjimaika navoaka ny voametra maleo tena misana ny fifidianana dia mazava fa mbola isy ny fihodinana faharoa. Maro nefa ny lesoka hita nandritra iny fihodinana voalohany iny hoy Andriamatoa Rambelson Mino Dizama ka tokony harenina izany fa indrindra eo amin'ny lisam-pifidianana. Marobe mantsy ireo olo-pirenena tsy tafiditra ao anatin'izany ka anisan'ny sosokevitra aroso ny anomezana karaha-pifidianana ireo olo-pirenena tsy tafiditra ao anaty lisitra mba ho filoha tena voafidy ny vahoaka malagasy ny tondra eto Madagasikara. Izy raha mijery ny valim-pifidianana voakan'ny seni dia tsy ederenkevitra ny fiseny fihodinana faharoa. Fa izay manely resaka hoe tsy seny io miendrika fanakorontana ny saina voaka malagasy. Ankoatra izay, nanambara ihany koa ity mpanao politika ity fa tokony atao anaty lalàna ireo manam-pahefana afaka mamoaka ny voka-pifidianana fa lasa samy mamoaka izay tiany ireo kandida tsirairay avy ka mety hitondra korotana eto amin'ny firenena. Misy fanambarana nataon'ny HCC hoe tsy tokony ho isy fanambarana valim-pifidianana etseroa mitovy amin'ny fataon'ny senit. Tokony hamafisina zany zaka zany tokony atao lalàna koa hoe tsy azo atao mba hampitony ny malagasy satria malagasy ny zao amizao azo lazaina hoe misavoritaka ihany ny sainy. Ny ary miteny hoe zaho mandresy, ny ato miteny hoe tsisy deuxième tour, ny hafa nefa ny avoaka ny radio-panjakana sy ny télé-panjakana. Makasika n'izay tontolo politika izay ihany dia nahitana karapanondro sy taratasy izay mamily fiara maromaro manodidina ny valipolisy anoany ateny ambanin'ny tetezana tetsy Anosato io atoandro io. Hoentina manao eto ihany moa ny sary mahakasika an'izay izay mampanehitra ny mpanontaniana ny maro amin'izao fotoana izao hoe karapanondro avaiza ireto ampolony maro izay hita tao ambanin'ny tetezana narina ireto. Everina aloha fa tsy maintsy isy ifandraisany tamin'ny fifidianana filoham-pirenena izay nataontsika ny alarobia
lasa teo ny fisian'izany kara-panondro maromaro atratra zay tsy ambanin'ny tetezana anosato izay olana ara-teknika kosa no mahatonga ny fatapany ny famoahana ny voka-pividianana isaky ny ampirofandatsaham-bato ao anatin'ny tambandrotra serasera ny seny raha ny fanazavana zay noentin'izy ireo tamin'ity androany ity ary voninandray hatrany izy ireo moa aneo ny mangarara mba isin'ny fividianana mangarahara eto Madagasikara eo ihany koa ny afana mampita an'izany voka-pividianana izany vonina niseny anao ilay antsotsika hoe confrontation raha ny fanazavana zay noentin'izy ireo Jenita Soalalaina sy Rivo Rakotondrina. Ny ezahana hatrany ka mbola mifanaraka amin'ny lalàna ny fanomezana fanazavana ireo kandida ny amin'ny tatitra rehetra momba ny fikarakarana ny fividianana raha nambarany ny filoha lefitry ny seny ary mbola vonina amin'izany izy ireo. Nomena ireo kandida avokoa ny vokatra raha nambarany filoha lefitry ny seny hatrany mba ahafahan'izy ireo manao fampitahana amin'ny voka-pividianana noentin'ny delegen'izy ireo. Ohatra moa ka misy ny tsy fitoviana eo amin'izay voka-pividianana avy atao amin'ny seny sy zay voasoratra ny amin'ny fitarana an-tsoratra avy amin'ny délégué de vote ny zareo tany ampirofandatsaham-bato dia zony kandida tsara ny manao ny fampitahana ny fitarana an-tsoratra ka rehefa hita tokoa fa misy ny tsy fitoviana dia senia dia vonina ny anao ny fanadihadiana mba ahitana hoe aiza ny tena marina ka ahafahana manarina ny toe-javamisy. Mahakasika ny fahatapahana misy amin'ny famoahana ny valim-pividianana eny amin'ny tambazotran-tserasera kosa dia namaly ny seny fa tsy fananiana velively izany fa olana ara-teknika ary efa miezaka ny manarina izany ny tompon'andraikitra raha ny nambarana. Tsy misy ny finiavan'ny seny ny anafa aprofon'ny zany mandeha hitanareo tsara io ngely izy eo amin'ny écran ny voka-pividianana isaky ny broko. Manomboka androany kosa dia 7 andro sisa ny anana ny seny dia tsy maintsy mamoaka ny valim-pividianana vonjimaika. Tokony ho tratra izany raha ny nambarany filoha lefitry ny seny hatrany satria vao enin'andro taorian'ny nahavitana ny fividianana isika izao efa antsasamanila ny voka-pividianana no efa voakirakira. Ankoatra izay isan'andro dia mahatratra 503 ny isan'ny birom-pividianana voakirakiran'izy ireo. Mbola nanamafy teto ny filoha lefitry ny seny fa tsy tara velively ny famoahan'izy ireo ny voka-pividianana. Eo amin'izay lafiny politika mifandraiky amin'ny fividianana izay ihany dia tokony hoe sorona andarana ireo kandida voalaza fa nividy ny safidim-bahoaka nandritra ny fividianana filoham-pirenena nataontsika ny 7 ny volana novambra lasa teo ka esorona amin'ny maha olom-pirenena azy hoy ny fanazavana izay noentin'ny firaisakinan'ireo kandida tamin'ity androany ity. Manoloana izany anefa tsy hipetraka fotsiny amin'izao ireto firaisakinan'ny kandida ireto fa isy ny fitoriana izay ho apetraka izy ireo eny anivon'ny fitsarana mahakasika an'ireny fividianana ny safidim-bahoaka sy ny alabato izay nataona kandida sasasasany tamin'ity fividianana nototsaintsika ny 7 ny volana novambra lasa teo ity. Anja minano menjanahary eo amin'ny sary mitiavana Rakotondrina. Tsy vita ny osika sy tsy fahatombanana fotsiny no nisy nandritra ny fividianana teo ny kandida miisa 5 ao anaty firaisankina fa anisany nampiavaka ny fividianana iny ihany koa ny fisian'ny fividianana sy famadihana ny safidim-bahoaka ataon'ny kandida sasany izay nalaza tany amin'ny tambazotra-tserasera samihafa moa izany tatoato. Arak'izany tokony esoronandarana ireo kandida nanao izany hoy Ramatoa Fanirisoa Ernef kambana ao anatin'ny kandida ny firaisankina. Na izany na tsy izany aiza nefa dia nilaza ny tsy hipetraka fotsiny amin'izao izy ireo fa hitondra ny raharaha eny amin'ny fitsarana mahefa mahakasika izany raha toa ka handray izany ireto farany. Zao zany mamoaka rapport indray ny mission d'observation électorale ny Union européenne milaza hoe misy nandovola amin'ireo kandida misy mividy safidim-bahoaka ary misy kandida maromaro voatonona ao anatin'izany dia hoy izy hoe ho raisina koa ve zany expertise ny Union européenne zany ka ho raisina ao anatiny fikarakarana an'izao valim-pividianana izao andraisana ny sazy sy ny fepetra tokony ho raisina izay voalaza ao anatin'ny article 233 milaza hoe déchu de droit civique izany hoe asorina aminy ny maha olom-pirenena azy anireo izay olona nividy safidim-bahoaka ary voalaza zao ny kandida maromaro ka dia miteny aho hoe asahanao an'izany ve tsika malagasy isika tompon'andraikitra malagasy asa ve
zay aloha dia tory satria zay ny anjaranay. Ankoatra izay dia nanambara ihany koa ity kandida ity fa tsy niteniteny foana izy ireo raha toa ka namaky mpantsilana ireo lesika sy tsy fahatombanana ny alohan'ny fifidianana indrindra ny teo amin'ny lisym-pifidianana. Amin'izao fotoana izao mantsy vao samy mahita ny kandida fa nisy tokoa ny kitoto hoy izy ireo raha tsy resaka fotsiny ny HVM manohana ny kandida Air Régional Mampianina izay nanao fanambarana mahakasika izany ny alahady lasa teo. Miara-manaiky ary miara-mahita daholo ny malagasy rehetra tsakanavaka amin'izao fa tsy niteniteny foana izahay raha niteny fa febosika io. Zao vao miara-mahita ny kandida izay tsy niaraka tamin'ireo 25 kandida hoe misy bureau de vote fictif, misy électeur fictif, misy électeur maty nefa mbola nifidy ihany koa tsy vitany hoe efa maty na azy karatra mbola hita hoe nifidy koa reny anaran'ilay olona efa maty reny. Na izany na tsy izany aza nefa dia azo lazaina fa nizotra mpilaminana ihany ny androm-pifidianana. Betsaka ireo pitsopitsony izay voalaza fa natonga ny tsy fahatombanana tamin'ny fikarakarana ny fifidianana ataon'ny seny ny alarobia lasa teo. Anisany tetsi-ankilany dia nanazava fa tsisy fiantraikany amin'ny voka-pifidianana sy ny valiny izany ity pitsopitsony tsy voaza tamin'ny fikarakarana ny fifidianana ity. Ankoatran'izay manana efa ireo olom-pirenena no fantatra zany fa very zota ao anatin'izay fifidianana izay ary fantatra ihany koa fa tsy afaka nandray anjara tamin'ny fifidianana nampihana ihany koa ny tany fandraisana anjara tamin'ny fifidianana ireto lesoka tsy voaja ireto. Ankoatran'izay dia nampihana ihany koa nisany mpividy izay voasoratra anarana Jenita Soalalaina teo amin'ny sariny Aina Roela. Samy nahatsikaritra ireo lesika maro samihafa nandritra ny fifidianana na ireo mpanaramaso avy any ivelany na ny toeto an-toerana indrindra moa fa ny olom-pirenena ny sedra ny olana tamin'ny andron'ny fifidianana. Saika nahitana lesika avokoa isaky ny votoeram-pifidianana rehetra raha ny teto Antananarivo renivohitra. Teo ny fahatarana tamin'ny fisokafan'ny bureau-pifidianana toy ny teny amin'ny CG Ambohipo tamin'ny valo latsaka faefany maraina mihitsy vao nanomboka ny fifidianana izay tsy tena nahazoana valiny mahafapo ny antony ny fahatarana. Teo ihany koa ireo olona tsy voasoratra ao anaty listra ny anarana nefa efa nanoratra ny anarana tamin'ny fotoana tokony nanaovana azy. Ary ny tena isan'ny nahagaga ny rehetra ireo olona efa maty antaonany maro dia mbola ao anaty listra ihany ny anarana toy izay niseho teny Andresora sy EPP Ambatoroka. Manina zao ny olona manina manino zay Tsy teo amin'ny fandatsam-bato ihany ny tsy fetezana fa nahagaga ihany koa tamin'ny fotoanan'ny fanisam-bato tao amin'ny EPP Ambohipo. Bureau-pifidianana laharana faharoa dia lazainy ity rangampany Savati fa vato maty ny vaton'ny Mark Ravalomanana. Nanambara izy fa sono iray ihany ity nefa rehefa nijerena akaiky dia vato manan-kery. Arak'izany dia tokony ho samy sari-piaino amin'ny safidy ny tsirairay fa misy te hanotokodina ny vatony azon'ny kandida sasany. Ny zavatra tazana amin'izao fotoana izao dia samy milaza azy ho mpandresy avokoa ireo kandida mitarika. Misy milaza fa fohodinana voalohany dia efa hibata ny fandresena. Sarotra kosa ny eritreretana izany raha nambara ny olom-pirenena satria tsy mitsahatra mihena ny vaton'ireo kandida mitarika amin'izao fotoana izao. Izay mahagagana aminay izy ahoana izy mihena le zavatra mino zany fa mety tsisy premier tour zany fa tsy maintsy tafiditra deuxième fa zay le zavatra ohatran'ny mihena
zay pakatana le bata valerpatra zany mahatonga le ziliany zay le bata valerpatra rehefa tafakatsaky Antananarivo zany miena le isam-bana premier tour de vita aloha mety tsy possible le hevitrin'olona zany sy arakaraky ny fanoana vatao rotsany any amin'ny birao fifidianana afaka teneniny dia ny arotsany any. Andrasana araka izany ny vokatra vonjimaika izay ho avoakan'ny CENI amin'ny 20 ny volana novambra ho avy izao mba hahafantarany ny tena safidim-bahoaka. Afa tonga tetsy amin'ny CENI kosa tamin'ity androany ity ny mpisolo vava ny kandida Marc Ravalomanana nangataka ny dika mitovy izay mandrakotra amin'ny voka-pifidianana rehetra izay kirakirain'ny CENI amin'izao fotoana izao. Nambaran'izy ireo fa mananjo tanteraka ny kandida hitaky ny mangarahara amin'ny famoahana ny voka-pifidianana eto Madagasikara. No mafisin'izy ireo ihany koa tamin'ity androany ity fa mba afana manaramaso ny voka-pifidianana voarayan'izy ireo apitahana amin'ny voarayan'ny CENI no onto ny fangatana zao dika mitovy ny onto tantaratasy rehetra mirakitra ny voka-pifidianana izay avoaka ny CENI. Jeny tasy olalaina sy rivo rakotondrina. Voafaritra ao anatin'ny lalàna fazon'ny kandida ny mitaky ny mangarahara mahakasika ny fifidianana izay indrindra no nahatonga ny mpisolo vavan'ny kandida Marc Ravalomanana tonga teny amin'ny CENI androany nangataka ireo dika mitovy ny amin'ny fomba namoahana ireo voka-pifidianana rehetra amin'izao fotoana izao. Tsy mbola nahazoana valina mahafapo nefa izany hatreto mbola sarotra ny manome azy raha ny fanazavana no entin'ny CENI tamin'izy ireo satria mbola vokatra vonjimaika avokoa ny avoaka hatreto. Tafiditra tanteraka ao anatin'ny zony fiarovana na ny droit de la défense izay garantisy avy ny article 13 ny constitution antsika amin'izao fotoana izao. Rehefa tonga taty izay dia nanantona ny filohan'ny CENI ka rehefa tonga tao amin'ny secrétaire particulier zay dia nampilaza taminay izy hoe tsy handray anay hono izy fa nalefa nitatsy amin'ny secrétaire exécutif ny CENI izahay. Dia natao tao moa ny ady hevitra momba ny fangatahanay izay mangataka mananjo tanteraka amin'ny mpisolo vava zany angataka le communication ana pièce inona le pièce angatahanay ny résultat bureau de vote par bureau de vote miaraka amin'ny PV scanné ary pièce rehetrarehetra nahazona le résultat mivoaka amin'izao fotoana io. Nanazava taminay moa zareo io résultat tazantsika eto aoriana io dia résultat na bureau de vote mbola tsy validé zay izy teo mbola tsy validé le izy fa mbola tendance hatreto aloha mbola tsy hitanareo amin'izao angamba fa mbola tanak'olo zay eto mbola tsy misy taratasy aty avelan-tananay. Fatalohan'izay dia nisy ihany koa ny fangatahana efa nalefan'izy ireo teny anivon'ny CENI ny 20 ny volana novambra lasa teo mba hiantohana hatrany izany mangarahara izany fa hatramin'izao mbola tsy nahazoana valiny mihitsy. Ny fangatahana tamin'ny 12 novambra zany dia nataon'ireo ataontsika hoe collectif des candidats zay milaza an'le hoe vakiko amin'ny teny frantsay ngamba le izy hoe réclamation du collectif des candidats suivant la lettre en date du 12 novembre 2018 adressée à la CENI réclamant l'implication des représentants des candidats dans l'observation des procédures de validation dans la salle de traitement opérateur de saisie et deuxièmement le suivi permanent des procédures de traitement des remontées des résultats scan PV réel au niveau du centre informatique de l'ADSI. Andrasana araka izany ny mba hamaliny CENI izany fangatahana rehetra izany mba hiantohana ny mangarahara. Les fikambanana Tafaray dia manolotra ho anao Festival Allée des Baobabs 2e édition ao Morondava ny 7 ka hatramin'ny 10 novembre. Festival Allée des Baobabs 2e édition ahitanao ireto fifaninanana ireto basket NA Askutansinanana Cosmos Sekren Diana ASCB Bueni COSPN Analamang MB2Al Analamanga Sélection Morondava Menabe Vétéran Homme BBCM Analamang Sélection Morondava Vétéran Dame DCBA Analamang Sélection
Morondava sy ireo coup de pouce boy beach soccer Paria de Madagascar faritra Ansinana Analanjirofo Soneranivongo Toamasina sy Brickaville faritra Menabe Morondava faritra Boeny Majunga ary faritra Melaky Maintrano Belosurturby beach rugby Chemino Tam Anusbe PFMA Ankasina Analamanga 3FB Analamanga beach volley ASVBM 1 et 2 Boeny sélection Analamanga VBCD 1 et 2 AMVB Festival Aledi Baobab 2e édition. Ari azadino ufanikafana ny festival dia izy ny azakazaka ny fifankatiavana 20 km ho andrehetra tsy ankanavaka miala eo amin'ny Bemanoga ka hatreo amin'ny Port Morondava ny sabotsy 17 novembre amin'ny 2 izy podium goavana ny alakamisy 20 novembre ho afanain'ireo mpanakanto avy eo amin'ny faritra Menabe sy ireo andrarezin'ny mozika malagasy ny vola ho azo dia atolotra ho an'ny hôpital Morondava festival Aledi Baobab 2e édition ao Morondava ny 17 ka hatramin'ny 18 novembre sponsor Palm Beach, Royal Beach, GMM, Matata, Kuta, Ministère des Travaux Publics, Ministère de l'Énergie et des Hydrocarbures, Ministère des Transports et de la Météorologie de Madagascar, CMMC, Peter Motors, Yuko10, Star, Omnis, Vigi, Partenaire Média, Honor Radio TV, AZ, Télé Radio, Gazette Chicha, La Ligne de Mire. Toizatsika kosa ny fampiran'ny vao amin'ity alina ity ny trangana aitrano teny amin'ny faritry Filatex Omaly alina tokony tamin'ny varola alina njoalajoala ny afo maikila fehatra avokoa ireo trano tao amin'ity toerana ity tsy fantatra mazava moa hatreto ny tena fototry ny afo ho an'ireo mpiambina izay nanontaniany mpanao gazetanay kosa dia nanamafy fa fitaovana anankiray izay nisy tsy fitezana no ontona tonga izany firehetana izany izy-akilany dia mbola tsy nazahoana vaovao maropototra moa ny tompony andraikitry ity orinasa Filatex ity nandritra ny fotoana izay nandalova ny mpanao gazetanay teny an-toerana io arivo io efa tamin'ny 2 ora folakandro vao voafitanteraka kosa ny afo finaritra rakotomavo sy aina roela no nanao ny fanadihadiana. Toy izao sisa miafarany reto orinasa maro ato anatiny izao ny Filatex ity taoriny ny firehetana Omaly alina tokony tamin'ny 4 ora teo eo maikila forehetra tsy nisy azo andraisina intsony tsy mbola fantatra mazava hatreto ny tena fototry ny afo satria tamin'ny fotoana natongavanay teny an-toerana dia mbola tsy nahazoana fanazavana avy amin'ny tompony andraikitra izany efa tamin'ny 2 ora tolakandro kosa vao tena voafehy tanteraka ny afo ary mbola rakotra setroka tanteraka ity toerana ity taoriny izay betsaka ny trano may ary midadasika ihany koa ny toerana tsy nisy azo andraisina intsony ny entana rehetra ary fantatra ihany koa fa orinasa mpanao irony confection irony no isan'ny voamafy tamin'izany masina iray avy ao anatiny ao ihany koa no voalaza ho mety nahatonga ny loza ho tanterina amintsika eo ihany araka izany fanampim-baovao mahakasika izay. Eo amin'ny pejy fanatanjahantena kosa indray dia anisan'ny sakana tsy afahan'ny tontolon'ny fanatanjahantena eto Madagasikara mandroso ny tsy fampina ara-pitaovana fa eo ihany koa ny tsy fampiny tosika ara-bola tsy mitsahatra ny manampy ny tontolon'ny fanatanjahantena eto Madagasikara izany ny filohan'ny fikambanana Tafaray mbola Joseph Rajona ao amin'ity indray mitoraka ity dia ny tontolon'ny baolina lavalava na ny taranja rugby no napiny tamin'ny lalany ireo kluba rehetra tao anatin'ny ligue Analamanga nisy araka izany ny fanampiana izay noentiny ho fampandrosoana izay tontolon'ny baolina lavalava eto amin'ny Madagasikara izay nanatrika izany Jenita Soalalaina sy Haja Manantsoa. Sambany teo amin'ny tantaran'ny rugby teto amin'ny ligue Analamanga no nisy olona nanolotra fanomezana goavana sy memem-pona ho azy ireo. Notolorany ny filohan'ny Tafaray fanomezana mitentina 10 tapitrisa ariary izy ireo. Fa ankoatra izay dia miantoka ny fivoahan'izy ireo ivelan'ny tanànan'Antananarivo renivohitra ihany koa ny fikambanana Tafaray. Manana fanantenana ireto farana fa misy olona mijery manokana ka hampandroso bebe kokoa izany taranja izany.
dia izao hetsika izao zany iarahanay amin'ny association Tafaray. Izy moa zany no fanohana voalohany ny ligina Analamanga amin'izao fotoana hoe soranay anazy efa manao zavatra maro izy sahala amin'ny fitondrana ny ligina Analamanga tany Tamatavy mbola hitondrany any Morondava ihany koa nefa nanampiana tamin'izay tontolon'ny rugby dia izy no anisan'ny filahitana izao fiarahana atao hoe fiaraha-misakafo angamba zany fiaraha-paly ny ligina Analamanga rehetra ny fileovana rehetra mbola eto amin'ny ligina Analamanga dia nasaina tamin'ity andron'ity dia aminay zao fandresena ao anay fandresena ho an'ny tontolon'ny rugby ao anatin'ny ara-dalàna dia sport zany ny atao dia mandresa sport dia karazana fampitaovana ny ataony dia eo anko moa zany ny fitondrana ny fileovana izay sangany sy nahita vokatra mivoaka ny faritra Antananarivo aloha mea fanampiana be ry zareo tena hoe mbola tsy nisy teo amin'ny tontolon'ny rugby ngamana hoe 10 millions d'ariary zany. Tsy ny tontolon'ny rugby ihany no omen'ny filohan'ny Tafaray fanampiana fa ny kitra malagasy ihany koa sy ireo taranjara-panatanjahantena maro samihafa. Za moa efa hatramin'izay tsisy mpanohana rugby zany raha tsy amin'izao vao misy mpanohana rugby fa hatramin'izay nge raha tamin'izany junior zany zay ny tohanana mety efa mba nanao tamin'ireny Nouvelle-Zélande reny tsika na Afrique du Sud. Tafaray moa zao zany zay vao miara-miasa aminy fa efa ela izy nanohana fa ity zany vao hita hoe tena manohana ny rugby tanteraka mihitsy. Zay zao efa mety nanao rugby beach izy koa efa nanohana tamin'ny resaka materiel na resaka loka nanao finale teo Mahamasina zao tsy mbola nisy lokana 50 millions d'ariary 50 millions zany izy nanampy an'izay nefa. Ho fanombohana ny taom-pilalaovana ny ligina Analamanga eo amin'ny tontolon'ny rugby dia nisy ny fiarahan'ireo mpikambana rehetra ao amin'ity tontolo ity izay nokarakarainy ny filohan'ny Tafaray Andriamatoa Ambola Rajona. Eo amin'ny pejin'ny fahasalamana kosa indray dia mihamazovana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ny aretin'ny omamiada ny nono ny 30 isanjato ny vehivavy malagasy dia saika tratra n'ity aretina ity avokoa ny fanadidinina izay natao anisany tena ontony mahatonga izany ny tsy fahafahan'ny vehivavy mikarakara ny vatany na mampiasa ny vatany fa eo ihany koa ny fahitana ireny vehivavy izay mifoka sigara ireny. Ankoatran'izay dia eo ihany koa ny fitirana nefa tsy fampinonoana ny zaza izay nateraka antony mahatonga an'izay omamiada nono izay avokoa moa izany rehetra izany azo tsaboina tsara nefa ity aretin'ny omamiada ny nono ity. Clara Raholmanatso sy Avitra Lalaina mitondra fanazavana makasika an'izay. Aretina pahazo ny vehivavy ny omamiada ny nono eo amin'ny vanim-potoana fiterahan'ny vehivavy matetika no idrangan'ity aretina ity ary toy izao ny fisehany izany. Misy mamaty vato mandendeha amin'ny nono somary matevina ny hoditra tadrifin'ilay vato ary mitaramena tsy voatery marary moa ny nono ratratran'izy ity ka tsara ihany ny maila raha toa ka mahatsapa io tranga io. Volana vitsy natao na isiny io mamaty vato io kosa raha toa ka tsy voatsabo dia vaky mivonto misy nana tsy mijanona ary mamoaka fofona ary misy atodi-tarimy izay mety hiparitaka manerana ny vatana miaretaka sy miama io kosa ilay vehivavy ao anatin'izany. Mamaty vato zay nono tsapaina dia misy mamaty vato ohatran'ny mandendeha ohatran'ny vonina voanjobory zany dia mandendeha izy ireo amin'ny voalohany dia somary ohatran'ny matevitevina zay le hoditra manadrifana iny ohatran'ny hodim-boasary zany dia avy eo le hoditra iny mivadika ohatran'ny somary mitaramena kely manandrify an'le mivoto mandendeha dia amam-bolana maromaro nataona maromaro zay eny mandendeha eo le izy dia izy ohatran'ny tsy miraika zany sady tsy marary amin'ny voalohany dia avy eo amin'izay mitomby le mivoto iny sady miraikitra rehefa miraikitra izy iny fa tsy mandendeha intsony dia efa somary manahirana izy amin'izay fotoana izay dia avy eo le hoditra somary matevitevina ohatran'ny hodim-boasary sady mitaramena iny koa lasa mivaky amin'izay avy eo dia misy nana mivoaka tsy mety mijanona zany sady nandray ohatran'ny somary misy fofona dia avy eo iny nono iny lasa misy atodi-tarima aty amin'ny elika aty dia misy atodi-tarima amin'izay makany vatana manontolo dia rehefa tonga an'izay izy efa somary reraka le olona sady mahia le fotsiatsatra
sady reraka amin'ny kapobeny zany ireo vehivavy tara vao miteraka na ireo vehivavy miteraka nefa tsy mampinono sy iray tsy miteraka mihitsy no matetika tratrany ity aretina ity. Amin'ny ankapobeny dia misy ihany koa ireo vehivavy morandairana ity aretina ity no ireto antony ireto: mifoka sigara, misotro toaka, vehivavy manana vantana vaventy, tsy mampiasa vantana ary ireo mihinana sakafo matavy matetika loatra. Ho fisorohana izany dia tsara ny mitsapa nono matetika mba hahafantarana sao misy ka tsy voatsaba-radalàna. Manantona mpitsaba avy hatrany kosa raha toa ka misy tranga mamaty vato mandehandeha io ny nono. Aretina efa azo tsaboana eto Madagasikara ity aretin'ny mamiada nono ity ary misy karazany maro izany fitsaboana izany ao aoriany ny fitarafana toy ny fihinanana fanafody, fandidina ary ny tsindrona. Rehefa le mivody kely mandehandeha iny a raha vao mininy mbola hita le mamiadana mbola tena voatsabo tsara mihitsy izy a amin'izay fotoana zay. Dika zany dia tanina zany ny vehivavy somary lehibebe a taona hitsapanono matetiketike raha vao misy mamaty vato sady mbola tsy marary ara mbola mandehandeha dia tanina vitrany mamonjy dokotera vitrany tsy mangatakandro soa sanatria mamaidan-lono le mahazo azy amin'izay fotoana izay. Fantatra moa fa ny fihinanana voankazo dia anisan'ny fiarovana amin'ny aretina maro ary ao anatin'izany ny aretina mamiadan'ny nono. Eo amin'izay pejy ny fahasalamana izay ihany dia eto Madagasikara no tena ahitana areti-koditra be indrindra raha ny fanazavana izay nataon'ireo mpitsabo. Mbola betsaka nefa ny malagasy no tsy mahafantatra akory ny fisiany ireto karazana areti-koditra ireto ary misy mihitsy aza ny manao tsinotsinona an'izany areti-koditra izany. Notanterahana androany ary toy rahampitso amin'ny famelabelan-kevitra izay atao amin'ireo malagasy sy ny mpianatra mpitsabo mahakasika ny areti-koditra etsy amin'ny akademia malagasy etsy Tsimbazaza. Nanatrika izany finaritra Rakotomavo ateo amin'ny sariny Aina Roela. Maro karazana ireo areti-koditra misy ato amintsika, isan'izany ny mycose cutanée na ny microbe tsotsotra sy ihany koa ireo mycose profonde. Mbola betsaka ny tsy mahafantatra izany aretina izany ary misy aza amin'ireo mpitsabo no manao izany ho ambany zavatra. Aretina izay tena mampijaly ny olona tokoa nefa ity aretina ity ary samy isatsokaziny avokoa izy ireo. Raha ho an'ny eto Antananarivo ohatra dia ny mycetome no misy eto. Raha ny any amin'ny faritany kosa indray dia ny chromomycose no hitany izay maharitra hatramin'ny enimbolana ny fitsaboana azy. Le congrès nataonay amin'ny tontolo dia naompana manokana amin'ny mycose cutanée izany hoe infection areti-koditra azo avy amin'ny champignon avy amin'ny mycose microbe zany amin'ny manodidina. Misy karazana izy io, misy ny tsotsotra ohatran'ilay mycose ireny dia indrindra koa misy ny mycose profonde. Ny mahatonga anazy zany hoe misy mipetraka amin'ny zava-maniry zany le bibikely le champignon dia rehefa miasa any an-tsaha le mpamboly le mpianala le mpanamana mpamboly tambanivohitra dia maratra izy dia miditra ao anaty hoditra le izy dia maniry anaty hoditra dia manome an'ireny aretina be tena mitovy be ny hoditra lasa mandrangoka sy matevina be ohatran'ny mila hitovy amin'ny endrika kansera mihitsy zany. Aritra roa andro moa ity famelabelan-kevitra andiany fa 14 ity izay karakarain'ny somadera na ny fikambanan'ny mpitsabo avy ao amin'ny dermatolojia. Izany natao mba ho fampahafantarana ny aretina sy hananganana fiara-miasa sy ihany koa fikarohana izay mety ho fitsaboana azy. Izay tena hoe atrikasa loatra zany fa congrès famelabelan-kevitra sady fampianarana dia izy roa andro izany hoe androany talata maraina sy hariva dia larobia maraina tontolo manovana azy. Mora rapitso moa zay dia miresaka ny areti-koditra rehetra fa izay sarotra rehetra sady averiko ihany fampianarana dokotera ny tena tanjonay amin'ity congrès ity. Azo atao tsara noho izany ny mpitsabo ity aretina ity fa saingy kosa ilaina ny manantona ny mpitsabo voatokana amin'izany mba hisoroana ny mety ho fihitaran'ny aretina. Eo amin'ny vaovao iraisam-pirenena kosa dia nisanganana fipoahana bomba tany Gaza tamina fobiana fahitalavitra anankiray
omaly arivo afantatra hafa misy fitoerana mony ainy avokatra izao asa fampirorona izao raha ny fanadidina natao no nahafantarana fa fampirorona zay ataon'ireo israeliana ity nitranga tao Gaza omaly ariva ity ndeo raha tsika ny fanadidina teo amin'ny sariny Euronews. Nitrangana fipoahana goavana tao Gaza omaly ariva raha fantatra dia pombana alefandreo israeliana teny ambony fiaramanidina no antony nahatonga izany. Maro be ireo pombana alefa tao an-toerana satria miisa 17 be izao izany izay mikendry ny animba tanteraka ity tanàna ity. Potika tanteraka vokatry fipoahana io ihany koa ny televiziona iray ao an-toerana ary hotely iray tsy malalavitra ity haino manjery ity ihany koa nyrava tanteraka tamin'izany. Raha ny loharanom-baovao dia fantatra fa fito ireo olona namony ainy nandritra ity fipoahana ity ary maro ihany koa ireo olona naratra. Tapitra ny fampanambavao atsika mankasirika anao tompokilasy tompovavy niaraka taminay hatramin'ny farany ary manasanao ihany koa tsy saraka amin'ity fahita lavitra ity orina ny fampanambavao dia anome anao ny oronatsary mafinaritra izay ny sampany fampanambavao kosa manome fotoana atsika ao amin'ny rahampitso indray tompokilasy tompovavy.